ampifaliana riavana malalana zao ntsika miona toy zao indray a fampizara mofinaina ary indrindra ahitantsika ny sitrapon'andriamanitra zay iainantsika amin'ny titolo andro ity ao aminareo ny fahasoavana sy nyfahamindram-po ny fiadanana avy an'andriamanitra ray sy jesosy kristy zanaky indray amin'ny fahamarinana sy ny fitiavana amen. Alakamisy Rome 7:22 imanjinantsika aloha hevitra hoe mampahery ny fanahy masina andeha riavana idera sy akarazan'andriamanitra isika. Manompo masoko amin'ny tenibohitra aho avaiza ny famonjena ahy. Ny famonjena ahy dia avy amin'ny Jehova mpanao lanitra sy ny tany. Tsy mahavelona angozozana ny tongotra ao, tsy rendrena ny mpiaro anao. Iny tsy mahatona rendrena ny mpiaro n'Israely. Jehova mpiaro anao, Jehova filofanao eo amin'ny ankavananao. Ny masoandro tsy mamelanao noho ny andro na ny vola noho ny alina. Jehova iaranao amin'ny ratsy rehetra, eny aro ny fanahinao izy. Jehova iaranao na mivoaka na miditra hatramin'izao ka ho mandrakizay. Amen. Andeha hivavaka isika. Ry Jehova Tompoandriamanitra io, Andriamanitra mahery ianao, ary mitarika sy mampandresy ny olonao, midera sy mankalaza narinao masina zahay, mivavaka aminao. Tompo,
malona ny fahalemenay dia mangataka famindramponao zahay mamindrafo mamelahy heloka afao zahay feno ifananao masiny zay anazavanay amin'ny fanambarany teninao zay hovakina aminay amantaranay ny sitraponao Andriamanitra aminaran'i Jesosy Kristy mpamonjy anay no angatahanay zany vavaka izany amen. Ny ofinainao antsika amin'ny teny ity avana malala dia hitanao amin'ny bokin'ny Mpitsara toko fahenina na indiny fa 7:30 ka hatramin'ny 7:40 mivaky toy izao aminaran'i Jesosy. Ary Midiana rehetra sy ny Amalekita ary ny zanaky ny atsinanana nivory dia nitaka nitoby teny amin'ny tany lemaka Jezrely. Ary notsindrin'ny fanahin'i Jehova Gideona dia nitsoka ny zomary izy ka nivory manaraka azy ny Abiezrita. Ary naniraka olona nakany amin'ny Manase rehetra izy dia nivory nanaraka azy ireo. Ary naniraka olona tany amin'ny Asera sy Zebulona ary Naftali izy dia niakatra nitsena azy koa ireo. Ary hoy Gideona tamin'Andriamanitra, raha ny tanako no amonjenao ny Israely araka izay efa nilazainao, indro apetraka eo amin'ny famolona ty volon'ondry iray manontolo ty. Ka raha ny volon'ondry ihany no lenan'ny ando fa maina ny tany rehetra dia ho fantatra fa ny tanako no amonjenao ny Israely araka izay efa nolazainao. Dia nisy zany fa ny fomaraina koa izy ka ny fiazy ny volon'ondry ary nisy ranonando eran'ny vilia. Ary koa dia Gideona tamin'Andriamanitra, aoka tsy rehetra amiko ny fahatezeranao fiteny izao indray mandeha izao monja aho, aoka mba izahako izao indray mandeha izao monja amin'ny volon'ondry. Aoka volon'ondry ihany no maina fa ny tany rehetra kosa no volenan'ny ando. Dia nataon'Andriamanitra zany tamin'iny aliny ka ny volon'ondry ihany no maina fa ny tany rehetra kosa dia lenan'ny ando. Amen. Ray masino manamasinanay amin'ny fahamarinana ny teninao ny fahamarinana. Amen. Ravana malala ho aminao mandrakariva ny fiadana avy amin'i Jesosy Kristy mpamonjy antsika ilay fiainana ao antsika. No finaina vakina tamintsika teo ry havana henitsika ny Mpitsara toko fahenina ny 7:30 izay milaza fa mampandresy ny mpanompo ny Andriamanitra. Mampandresy ny mpanompo ny Andriamanitra. Nanao izay rasy teo mason'Andriamanitra ny Israelita. Vokatr'izany dia naveran'Andriamanitra ampahory azy nandritry ny 7 taona ny Midiana. Rehefa nitalao tamin'Andriamanitra izy ireo dia nonjeny indray. Ary zany nilazana fa manafy ery izy. Manafy ery Andriamanitra. Ny teny hoe nitsindry ny fanahin'i Jehova dia midika hoe notafiana ny fanahin'i Jehova, nanorakofana ny fanahin'i Jehova. Fomban'Andriamanitra ny mifidy sy manindry olona anatanterahany famonjeny. Eto dia Gideona ny natsony sy ny fidiny anehoana ny fitiavany hamonjy ny Israelita eo an-tanan'ny Midiana. Ny fanahin'Andriamanitra izay nandrakotra azy no hery manetsika azy ka nanana ny fahasahiana nohatra ny Midiana. Narahany asa avy hatrany zany ka nitsoka ny zomary izy. Amorina ny vatan-dehilahy rehetra avy amin'ny fokony Manase sy Asera, Zebulona ary Naftali mba hifanandrina sy handresy ny Midiana. Zavatra hita eto manaraka ry havana dia izao, mametoky izy, mametoky Andriamanitra. Amin'ny maha-olombelona ny Gideona dia mbola mitoetra teo aminy mitahotra sy ny aya manoloana izao andraikitra lehibe any andreny tompo azy izao. Nangataka famantarana izy mba hahalalany sy hananany toky fa momba azy tokoa Andriamanitra ka hampandresy azy amin'ny ady izay hatreny. Indroa izy nanao izany. Amin'izao androntsika izao ry havana dia ataovy ampy ho antsika ny tenin'i Jesosy hoe indro izaho moa anareo mandrakariva mba raha tonga ny fahataperana izao tontolo izao. Ny fanahy masina izay miasa no hanome famantarana sy toky fa mampahery sy mampandresy antsika ny tompo manoloana ny ady, manoloana ilay ratsy izay hatrehantsika. Ka antsika fanantenana hiadivana izany satria fahavalo efa resin'i Jesosy Kristy izany. Raisy indray zany ry havana fa mampandresy anao Andriamanitra. Ten'Andriamanitra ny voninahitra. Amen. Dia vavaka isika. Tompo, misaotra ny mofinaina nomenao anay izay manio fa Andriamanitra manafy hery sy mamety toky ianao. Tompo, mametraka manokana ny tokantranay aminao zahay. Ho tarihinao ka ianao no miara-manapaka sy mandidy aminay ary hanapahifana amin'izany. Eny anjaka ihany koa ny fahazavanao ka anehoana ny fihavananay ho tahaka ny ao amin'i Jesosy Kristy ka anatanterahana ny fanekena ary mitondra ny mazava ho anay. Tompo, tahiro manana raikitra ny fitsaboana ka nasranareo marary mila ny vavakay. Amparezinao ireo manamanjo, anomanareo mareo soikola sy sahirana, hitahinao ny fiazakazanay sy ny asanay ary ny fikasanay, ny fianarana satria ampizara ho anay ny fahasoavanao. Tahio ny firenenay,
ka iasa mahery ny fananao masina reo tompona raiky mpanjakana sy vahoaka malagasy nanana fahendrena ivavakay dia ataony aminaran'i Jesosy Kristy ilay mpanavitra sy mpamonjy anay ary efa nampianatra anay nivavaka manao hoe rainay eo izy eny an-danitra ao masina ny anaranao ho tonga anie ny fanjakanao atao ny sitraponao ety an-tany ho tahaka ny an-danitra meo ny anio izy anina sahaza ao anay ary mamela ny elokay tahaka ny namelana izy meloka taminay ary aza mitondra anay amin'ny fakapanahy ho manafanay amin'ny ratsy fanao ny fanjakana sy ny hery ary ny voninahitra mandrakizay amen. Raha isan'ny finoana revana ny sodrana totrana ran'i Jesosy Kristy i Jehovah mpiaro anao i Jehovah mifialofanao amin'ny ankavananao ny masoandro tsy mamela anao noho ny andro na ny volana noho ny alina Jehovah hiaranao amin'ny ratsy rehetra eny hiaro ny fanahinao izy Jehovah hiaranao na mivoaka na miditra hatramin'izao ka ho mandrakizay amen. Teo an'Andriamanitra ery ny voninahitra amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina amen.